consultez toutes les informations du jour avec Madagascar Airways dans ABC News. Madagascar Airways, votre nouvelle référence en voyage. Mena no vetrandra ilo loteny mba voje nisy ngadina tamin'ny androany ity. Ny raha patirin'ny mpikambana eo anivon'ny governemanta dia tokony hosolona avokoa. Olona mijanona resaka kosa izany hoy ny Prime Minister Rananenevy momba izany. Raharaha Ambatovy, fikatsahana ny tombontsoan'ny firenena no antony nampiaran'ny lalàna ICT ho an'ny orinasa Ambatovy hoy ny Prime Minister. Ary farany, efa antaonany maro no maty Menambila. Ny vitsy kosa nisan'ireo dahary tao aoriana izay fahafatesan'izay. Ny zoma fa 5 ny volana febroary 6 sy 2 arivo tonga soa indray ato anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao ianao ary manasanao ampitiavana hiaraka aminay hatramin'ny farany araka ny fitantsika moa dia izay isika fiarafeny soatrany no hitafatafa indray ato anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao miarabanao kasikara miaraba maolinja dia miaraba sika rehetra ny tokantrano ihany koa izay manaraka ny fampalalam-baovao eto amin'ny ABC amin'ity takariva ity efa naroso tamintsika teo moa ny lohatenim-baovaoka andeha isotsika vetrany ny voto atin'izany. Tanteraka ny fampanantenana nomen'ny gazety La Dépêche de Madagascar sy Madagascar Airways ireo fianakaviana izay nahazo loka. Hatonga soa matsara any amin'ny nosy Sainte Marie ny fianakavian'ny Claude Ramisson Menakavy. Tsikaritra kely eny amin'ny endriny any ny tahotra indraindray ary efa niainga sy nigadona ny fiaramanidina. Takona tanteraka nefa izany anohon'ny hafaliana sy ny fahafam-po. Hijanona andro vitsivitsy any an-toerana moa ireto fianakaviana ireto. Fa akoatra ny sidina dia nisy ny loka izay fanomezana manokana nomen'ny kompanie mpitaterana Madagasikara Airways ho anazy dimy mianaka kely. Raha tsika vetrany ary izay fanadidiana izay arana amin'ny rafora zavamahina. Rosony ity azo an'ny Sainte Marie ho an'ny Claude Ramisson Menakavy miaraka amin'ny kompanie Madagasikara Airways. Tsindrindaona ny mpianakavy hiakatra ao anaty fiaramanidina endratrendratra fa loatra liana tia fantatra amin'ny fihetsem-po ateraka izany. Lasary izao hita teny amin'ny endrik'izy ireo ny hafaliana sy fahagagana rehefa nanomboka ny azo tsikelikely ny habakabaka. Fahitako an'izany mba te amin'ny delera tsara ka tsara moa ny tena koa mbola tsy tena zatratsara amin'ny tanyana ilay izy dia amin'ilay vo nyainga kely tamin'ny voalohany teo loatra ny hafahafa kely fa efa tena nandeha milamina tsaraka ohatra zao ty ambony ety nga ohatra nipetraka any an-trano fitoloha araka le fitenena amin'ny malagasy e satria raisain'ireo mihoatra amin'ny fito dia saotra be diaibe an'la madagasikara airways zay fa raha tsy izy tsy nahitina zao mitaingana avion zao nafinaritra be ilay izy dia natahotra kely ihany fa tsy ho manina dia merci beaucoup madagasikara airways dia merci La Dépêche be ah fa mahafinaritra be ty ambony ety ho tonga soany tetsankilany tsy adiny madagasikara airways ihany koa ny nanolotra fanomezana kely ataovy atsin-dalana mandritra ny fialan-tsasatra voalohany indrindra aloha ny saotran'andriamanitra fa tonga soa matsara eto Sainte Marie zay milamina tsara ny dia tsy nisy zavatra nampiaiava dia nilamina tsara moa eny te atao hoe amin'ny vaovaoany tena moa teny an-dalana nisy kely anina na ohatra n'izaosaoa tamin'ny voniainga fa eny ambony ainga milamina tsara mipetraka ohatra ny any an-trano mihitsy enefa nanomboka hidina koa izy zany no nisy kely ohatra ny hoe natao ohatra ianao fa tsy maninona fa tonga soa matsara. Fisaorana avy an-trano moa no nataon'izy dia mianaka vao nipaika tamin'ny tanyny tongany. Marina fa hijanona andro vitsivitsy eto Sainte Marie izy ireo ary ny talata vao hitodoa aty Antananarivo. Merci Madagascar Airways. Merci La Dépêche de Madagascar. Laibe. Ya eo amin'ny lafin'ny politika kosa indray no hanoizy antsika ny fampalalam-baovao amin'ny tetiakariva ity. Ny ray ampaterin'ny mpikambana eo anivon'ny governemanta dia tokony hisolo avokoa raha ny fanazavana izay noentiny isolomam-bahoaka iray.
Tsina vita ny andraikitra izay nakiny ny vahoaka taminy ny ampany amin'ireo governemanta ireo no anton-janany hevitry ny mpanao politika nanontaninay. Andaniny dia manamafy ny mbola mahapiray ministra azy ny jeneraly Jean Ravelonarivo manoloana ny resabe mikasika ny fanoloana sy arahantsika ary ny fanadihadiana. Nandeha ny andro, nandeha ny volana. Tsy mety lany andro fa mbola resaka hatrany ity fanoloana ny governemanta ity. Tsy ireo ministra fotsiny fa misy fehomandeha ihany koa fa vesolona ny prime ministra. Toa manamafy izany resaka izany mahakasika ny ekipan'ny prime ministra voalaza fa nampodiana ary tsy nanatrehany rahateo ny arikasa iadiana amin'kirehany ny Ambovombe. Tsy marina izany, lasany daholo any hoe ny directeur, ny conseil spéciaux, n'inona manatrika an'izany asa izany ary io fiviana io any hoe tsy hoe ny tenako samirery no tokony ho nandeha tany na iza fa ny fandraisanay sy filoham-pirenena andraikitra sy fijerevanay ny fampandehanan-draharaha ao anatin'izay fivoriana zay hanomezana sehatra an'ireo mambra ny governemanta hifandinika tsara zay ny nandefasana andrizareo sy ny tsy nandehanako sy nandehanany filoham-pirenena. Namafisiny fa mbola mijanona ho resaka ihany zany hatreto fa mbola manohy ny asany izy. Za sy hiditra amin'izay tianareo ho tenenina. Avelao hamoaka ny hevitry ny olo na iteny ny remaniemana injato amberivo mbola eto aho hatramin'izao manatanteraka ny asay tsy hanomezantsiny fa isika miaina amin'ny firenena malalaka demokratika dia afaka mampiseho ny heviny ny tsirairay. Ilaina tokoa ary ve ny fanovanany governemanta? Misy fotoana ny zava-drehetra hoy ny filoha raha nyresaka momba izany sy ny 17 ny volana janoary lasa teo. Ho an'ireo mpanao politika tahaka ny solombavom-bahoaka raha solonainy nanomeny iriana adia ny apatelon'ireo mpikambana mihitsy ny tokony hosoloana. Aleo ny président repoblika no mahafantatra hoe nahavita sa tsy nahavita ny adidy sy ny andraikitra napetraka taminy ve a premier ministre Jean Ravelonarivo. Fa ny avy jery kosa masolombavom-bahoaka ny tenako dia tokony farafahakeliny a ny intieran'ny membre ny gouvernement mila soloana satria zahay de mahatsapa fa tsy nahavita ny adidy manandraikitra napetraka taminy izy ireo. Mbola mitantara mitohy ary mitana ny sainam-panara-bavao aloha hatramin'izao ity resaka fanovana ny governemanta ity. Lafim-bavao hafa, orinasa iray mamokatra entana vita malagasy sy mampiasa malagasy maro ny orinasa Gasy Plasta Etsimerikasiny. Atanjon'ny orinasa ny amerina vita plastika eto amin'ny tsena anatiny izay entina ampifantarana ireo vahoaka malagasy ary mandritra ny iray taona izay amokarany voalohany no anaparitaka izany hetsika amin'ny ato amin'ny tsena anatiny izany. Avinavinan'ny tantana ny orinasa ihany koa ny anondrana ity arina plastika ity any ivelany. Marina fa saika tsy mampiasa ity arina vita amin'ny plastika ity intsony ireo noso manodidina antsika. Efa miparitaka eto amin'ny tsena anatiny moa ny arina vita amin'ny mangahazo saingy mbola lafolafo kokoa mihoatra amin'ny arina vita amin'ny plastika ny vidin'izany. Ravo raha zava mahina. Singa fototra anisany mampandroso ny toekaren'ny firenena iray ny fisian'ny orinasa maro ao aminy. Ho antsika eto Madagasikara efa manomboka mivelatra izay sehatra nyfandrarana izay ary efa manomboka betsaka ireo malagasy mampiasa ny volany amin'ny fanondrenana orinasa 100% malagasy eto amintsika. Orinasa mikirakira sy mamokatra fitaovana vita amin'ny plastika toy ny tuyau PVC ho an'ny famatsiana rano, tavoahangy plastika, arina vita amin'ny mangahazo sy ny maro hafa ny orinasa Gasy Plasta Etsimerikasiny. Ny taona 2020 no naorina ity orinasa ity ary ny volana novambra taona 2020 lasa teo no notokanana. Noho izay lafiny mampiavaka ity orinasa ity amin'ny famokarana arina vita amin'ny mangahazo izay sy ny tsy fampiasany efa tsy tanin'ireo malagasy no nahaliana ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina nitsidika azy ny zoma 12 febroary 2020 lasa teo niaraka tamin'ny ministry ny indostria sy ireo mpiaradia aminy. Mitsinjo ny tontolo iainana no sady mitsinjo ny fanaraha-penitry ny vokatra iraisam-pirenena amin'ny famokarana arina mora levina ny orinasa Gasy Plasta. Tsy maintsy miaro ny tontolo iainana sika ary hitantsika ireo firenen-dehibe ireo fananaotana vola lafo be, vola maro hitsika tsy tontolo iainana izay. Hitantsika angamba raha mandray an'ilay saka isika dia fantatsika hoe tsy mitovy amin'ilay zavatra plastika hitantsika mandavanandro ireny ilay izy. Ny vokatra vokarina taona voalohany izao izay manentsy mametsaka fetra ho 360 tonne amin'ity taona voalohany ity. Izany hoe ezaka ameno ny tsena eto Madagasikara aloha izany amin'ny taona voalohany. Eo ihany konkoa ny tsena iraisam-pirenena amin'ny firenena manodidina antsika. Tsapatsika hitantsika tsara hoe Maurice nanomboka tamin'ity 1er janvier ity tsy nanomboka nanampiasa plastika intsony dia efa misy tsena hafa izany mivelatra ivelan'ny Madagasikara.
fitaratra ho an'ny tanora malagasy maro no sady reharehan'ny firenena ny orinasa tahaka izao ny filohan'ny repoblika ary manahita anareo sehatra tsy miankina hafa ny tenany ampiasan'ny volana eto an-toerana ihany koa. Zavatra lehibe izay tonga dia tantaratra dia tanora. Tanora ianareo, tanora izay vonona ny ampiroborobo ny orinasa malagasy, ny indostria malagasy ary verinay sady dia fitaratra ho an'ny tanora rehetra manerana Madagasikara. Misaotra anareo manampitosika an'izay efa ao mitarika an'izay mbola any oriana mba miroso amin'izany fampiroborobora ny indostria eto Madagasikara zay. Anampianareo tanora vao navita fianarana sy ampirisianareo sehatra tsy miankina ampiasa hatranony volana eo amin'ny sehatra ny fandraharana ary dia metraka rafitra manokana hikarakara azy ireo ny fitondram-panjakana amin'ity taona ity. Amin'ity taona ity dia misy fanomezan-tanana ihany koa avy any filoham-pirenena ahafahantsika manome tanana andreo tanora hoe inona ny tokony atao anomezan-tanana andreo tanora izay voaka fianarana. Ohatran'izao ataontsika izao hoe manana tanorantsika mahavita an'izao malagasy, tompona orinasa malagasy, mamokatra vita malagasy, mpiara-miasa amina mpiasa malagasy, zava-dehibe zany. Fototra ny fampiroboroana ny toekarena no sady fototra ny fampandrosoana ny firenena tokoa araka izany ny fisiny sehatra tsy miankina ary ilaina ny fiara-miasan'izy ireo amin'ny fitondram-panjakana izy ireny miaraka ny tombontsoan'ny firenena. Miisa 777 ireo trangana famatsiam-bola nampiahiay izay voarahin'ny sampana miadidiny ady amin'ny famotsiam-bola na ny sanyfinina. Misy 350 kosa ireo natolotra ny fitsarana izay nahitana porofo teto Madagasikara raha ny fanazavany ny talen jeneralin'ny samyfinina tsy mbola foana tanteraka ny trangana famotsiam-bola eto amintsika. Efa nisy ihany anefa ny ezaka natao ny fehezana izany. Olana mipetraka hatreto ny tsy fananan'ny samyfinina fahefana anenjika sy hitsara ka hanagadra ireo izay tratra manao izany. Fanadihadiana. Ny endrika fananam-bola nangalarina eo ihany koa ny azo amin'ny tsiara-dalàna amin'ny endrika rehetra. Izany rehetra izany dia tafiditra ao anatin'ny famotsiam-bola avokoa. Ankoatr'izay, tsy manana fahefana anenjika sy hitsara ka hanagadra ireo mpanao izany ny samyfinina. Antony iray izay mampironoka hatraity sehatra ity eto Madagasikara. Zahay dia manao fanagejana compte. Reny compte ireny zany tsy tokony hafangaro amin'ny fanagejana ara sivily sy ara-barotra fa ity zany dia saisie pénale. Zany hoe ahihina ho vola malotona ao anatin'ny compte ka maninona ry reny compte reny no avela ho vositra nefa ny fitsarana mbola tsy miseho akory. Dikan'izany zany a tsy mitombona zany ny ilazana ny hoe tsy ampy ny eto tantaratasy atolotray ka ilazana ny hoe avositra izay compte gezaina. Olana mipetraka nefa ny fananan'ireo mpamotsy vola teknika avolenta amin'ny fanaovana famotsiam-bola. Eo ihany koa ny famotsoran'ny fitsarana ireo olona izay voaroroa eo anatin'izany. Isaraka izany ny fanovana ny rafitra eo amin'ity sampana ity. Ny manao zavatra tsy tsara mandiha tsy afatavony satria ao anatin'ireny zavatra ireny zany a dia misy fepetra tsy maintsy arahana. Fa ny azoko lazaina tsy maintsy ho atsaraina ny vokatra azo ao amin'ny samyfiny. Ny fanatsarana zay a tsy ho teneniko aminareo eto fa tsy maintsy misy ny fepetra raisiny. Afaka managedja ny antotam-bola any am-banky anefa ity sampana ity raha fantatra fa famotsiam-bola ilay tranga. Misa 750 kosa ireo antotam-bola any amin'ny banky izay efa nogezainy ity sampana ity. Fa manoloana ny fangatahana mbatovy amin'ny tokony hijerena akaiky ny mikasika ilay lalàna ACD nampiarina tamin'izy ireo dia nanome ny heviny ary ny prime ministra. Fikatsahana ny tombontsoan'ny firenena no antony fampiarana izany raha ny fanazavan'ny prime ministra hatrany. Tsy natokana ho an'ny orinasa ambatofiaina nefa ity lalàna ACDD fa ho an'ireo orinasa rehetra izay manana entana eo anivon'ny seranatsambo ny Toamasina. Raha tsy ivina moa dia mikatso tanteraka eo anivon'ny seranatsambo ny Toamasina Nikel izay tokony ahondra ny ity orinasa ity. Raha antsika ny fanampanazavana izay hoentin'ny prime ministra Jean Ravenarivo mikasika izay. Tsy misy resaka fanapotehana ny orinasa izay misy eto a Madagasikara ny ao fa isika kosa tsy maintsy mijery ny fanatsarana izay azahoany Madagasikara tombontsoany ahafahana mampandroso ny firenena amin'ny zavatra rehetra. Eto dia ao anatin'ny fampiarana an'izany nge efa misy fepetra noraisina any anatin'izany ary na ny ireo ambatovia dia mahalala an'izany. Fa io moa rehefa manao zavatra hitondra fanovana
kare efa hita ny fanovana hitondra zavatsoa ho an'ny vahoaka ho an'ny firenena dia misy ny resaka toy ireny indraindray. Lafim-bavao hafa kosa feno ny fiaramanidina Madagasikara Airways raha niala teto Antananarivo ny azo ny nosy Sainte Marie asy Toamasina narosy ny verina. Raha tao banky tokana ny hevitr'ireo mpanjifa ny safidy niaraka amin'ny kampanisy Madagasikara Airways androany dia hafa no tena miavaka ny tolotra omenyity zotra ity tsy latsa-danja amin'izay ihany koa ny vahiny afa-potanteraka ary ary nilaza fa hanohy anjifa hatrany ny sidina lafatry Madagasikara Airways izy ireo. Fanadihadiana hoenti ny ravirazafy maheniny. Efa miemirona tsikelikely any amin'ny kompani Madagasikara Airways ny ankamaroan'ireo mpanjifa misafidy ny sidina anatiny. Ankoatra ny teratany malagasy, maro dia maro ny vahiny no misafidy ny niaraka aminy. Ny fanajana fotoana na mandrosina miverina ary ny fandraisana no tena hisafidianan'ny olona ity kompani ity. Effectivement, les difficultés que traverse la compagnie nationale et Madagascar Airways, bon, c'est une compagnie qui avait sa place sur le plan national et sur Sainte-Marie. Je sais que pour l'instant ils ont un avion. Nous sommes en partenariat avec eux pour le festival des baleines qui aura lieu au mois de juillet. Et je sais qu'il y a une convention qui a été signée et Madagascar Airways fait partie des partenaires principaux du festival des baleines et ils seront d'une utilité certaine pour nous apporter des passagers. Donc nous sommes en tout cas très contents d'avoir Madagascar Airways sur Sainte-Marie. Nous sommes agréablement surpris parce que bon accueil, pour l'instant une très bonne régularité des horaires et il faut que ça continue. Écoutez, c'est la première fois hein, que je prends cette compagnie et j'en ai entendu que de bons éléments. Tsy misy hoe indraindray izany amin'ny kompanie sasany misy hoe annulé tapaka ny vola dia indraindray ianao efa tara be vao avisena fa ny kompanie Airways rehefa miteny izy amin'izao ny vola dia mandeha arak-dalàna ny vola zany tsy misy problème. Misy ampanjifa sasantsasany aza no tena nanantena niaraka amin'ny kompanie Madagasikara Airways. Honnêtement, c'est que je devais absolument être à Tana aujourd'hui et donc voilà, j'avais l'impression que j'étais sûre d'y arriver en prenant Madagascar Airways. Oui, en fait, nous sommes très contents de Madagascar Airways parce que nous devions partir hier avec Air Madagascar et en fait, le vol a été annulé. Et c'est très désagréable. On a eu la chance de connaître votre compagnie et c'est très bien. Et autrement, nous n'aurions pas pu partir avant samedi. C'était pour nous quelque chose quand même assez catastrophique. Voilà. On est ravis. Nana mafy ny filoha-tale general hipitantana ny kompanie amin'ny fanomezana sy fanajana ary famaliana hatrany ny etaeta angatahan'ireo misafidy ny anainga hiaraka amin'ny ankohain'ny Madagascar Airways. Maro raha teo ny sidina afaka atolotry ny kompanie ao anatin'ny herinandro mihoatra lavitra ny anympisehatra eo amin'ity sehatra ity. Ny vola sasany dia mitohy ihany ny Toamasina Sainte Marie vola régulier, ny vola la demande, ny Sahambava sy Diego ary Mahajanga. Manomboka ny volana May dia hiverina i Nosy Be ary Diego isy vola direct Diego atoatra ka dia mirary soa tompoka, mirary soa anareo rehetra ary manentana anareo mba handray ny vola Madagasikara Airways vola service business class. Anomboka androany ihany koa ny sidina lafatra azo any Mahajanga. Iny lafim-bavao mikasika ny kompanie mpitaterana Madagasikara Airways ihany koa ny antsika hanakatonana ny tapany voaloha amin'izao fampalalam-bavao ny ariva izao. Ao amin'ny tapany faharoantsika dia resaka ireo vaovao mikasika ny tsy fandriam-pahalemana, eo ihany koa ireo vaovao tapatapany. Manasanao ary tsy saraka aminay. Thank you.
Pour mes effets vestimentaires, j'ai mon adresse. Pour mes achats, j'ai mon adresse. Pour mes rendez-vous avec mes potes, j'ai mon adresse. Moi, j'ai mon terrain de jeu, où je me sens comme à la maison. À court, à chacun ça fait plaisir. À court, le centre commercial. Demandez votre journal La Dépêche de Madagascar dans vos kiosques habituels. La Dépêche de Madagascar, votre quotidien d'information. Anatin'ny fampalalam-baovao isika tomboky lasy tombovavy ka nietsika fahalemana no anoizantsika azy na dia misy aza ny fanafian-dalo ho any amin'iny faritra tsimoiny dia fantatra fa nahato nietsika mikasika ny fandriam-pahalemana any an-toerana ny hoe fongotra tanteraka tsy misy ary fantatra kosa fa efa niena ny asan-dahalo any atsimo amin'izao fotoana izao anisan'izany moa ny fahafantarana fa efa maty iremanabilina ary efa navadika hatramin'ny razana nato moa ny hetsika fandriam-pahalemana izay nitanterana any amin'iny faritra atsimo iny mendrika malala sy mampiona andrianaraha Tsy fantatra marina ny daty sy ny andro nafatesan'ity lehibe any Italy ity. Taoriana nafatesan'ity faramoa dia tsikaritra ireo mpitandro ny filaminana fa niavitsy nisan'ireo dahalo any atsimo satria saika tafiditra tao anatin'ireo dahalo niova fo ireo mpanaradian'ny Iremenabila. Tsy heno hoe nitohy ny tantaran'ny Iremenabila ianao satria Iremenabila zany dia efa maty. Efa nisy loharanom-baovao namoahan'izany ihany a, namoakan'izany ihany zany tamin'ireo hainao manjery sy ny gazety tamin'ny fotoanandrony a, hoe naratra Iremenabila mety ho faty mihitsy aza. Io zany a, rehefa nao marinina izy io taty afara, namadika an'i Iremenabila mihitsy ny fianakaviany, tonga tany ny gendarme, ny solitena mpanjakana ny jery an'io a, tena maty Iremenabila, zay no mahatonga anazy tsy henoheno io. Tsy mijanona hatreo anefa ny asan'ireo mpitandro ny filaminana fa mbola mety hoe hatrany ny fikaroana ireo dahalo miisa 300 izay mbola manohy ny asa ratsiny hatramin'izao. Eto dia tsy hanano sarotra ho an'ny mpitandro ny filaminana intsony ny hanatanteraka ny asa fikaroana ireo dahalo satria efa eo am-pelatananaizy ireo ilay angidimby miisa roa. Ny angidimbina helikoptera dia fiara-miasa ny gendarmerie sy ny tafika malagasy izy io. Napetraka moa zany ny fepetra hoe misy ny atao hoe vol massif rehefa mihoatra ny 100 eo le omby very dia amin'izay fotoan'izay zany a ireo le tompona ndraiky ny zandarany toerana dia tonga miteny ao amin'izareo amin'ny izay miandraikitra an'io ao amin'ny tafika malagasy a io ny eo zany izy io a dia alefa Ankehitriny tsy anisan'ny faritra mena tsony ny faritra tsimo toy ny Betroka sy Bekorombo nato ny antsika fandriam-pahalemana amin'izao fotoana izao saingy ny mpitandro ny filaminana dia misy hatrany any amin'ny faritra io. Eto ary isika dia tonga indray eo amin'ny vaovao tapatapany na ny breaking news zany. Nandray ny fisotron-dronono amin'ny mahameramilaza nomboka androany i Bruno Razafindrakoto, inspecteur général ao amin'ny gendarmerie nationaly. Tapitra hatreo araka izany ny asa mandraikitra raisin'ity inspecteur ity, miandry ny filan-kevitry ny ministra kosa vao afaka manondro olo-ka fandray ny toerany. Natolotra androany ny boky mandrafitra ny asa vitany sampana miadidy sy ny ady amin'ny fampatsiam-bolana ny samy film tamin'ny taona 2020 tetsy amin'ny panorama nampafantarina androany ihany koa ireo zava-bitany ity sampana ity nandritra ny fepotoana ny asany efa taona izay ankoatr'izay tapitra amin'ny 25 ny volana febroary izao ihany koa ny fepotoam-pitantanana faharoa izay nitantana ny andriamatoa Jean-Claude Razaranaina ny samy film ka nanolorana azy maro boninahitra.
Taterana ndro anserapito sany amin'ny faritra ndroy ny fikonandom-pirenena itiatavana vaholana manoloana ny kere any antoerana araka ny atotanisa feto amin'ny 70% ponina any amin'ny faritra andrefana sy anosy no tafiditra ao anatin'ny fahantrana lalina anisan'ny tanjona napetraka ny fampitadiavana paikady maharitra iadiana amin'ny tranga miverimberina isak'isan-taona ministra folo no tonga tany atsimbo miaraka amin'ny rivotra kotovao ministra mpanjakana ny ministera misahana ny ponina sy ny fampiroboroboana ny vehivavy moa no niantoka ny fanataterana izany fikonandom-pirenena izany manoana ara-bola ny PAM UNICEF ary ny banky iraisam-pirenena izay mitaky tetika samaivana izay atao any an-toerana izay ny amin'iny fa inona indray ary ireo torohevitra mahasoa aroso ho an'ny mpijery amin'ity androanyity mba ampitsotra tsara ny lamba avy sasaina dia tokony mandalo fipasohana ny lamba anankiray izany hoe mila mandalo fera ity farany nefa dia matetika maloto kely ka mety misy fiatraikany ary mety misy faritra ny lamba izay pasohana aminy raha antsika ary izay fanadidiana izay mila mijery sy mitandrina tsara mialohan'ny hipasohana indrindra rehefa hipasoka lamba fotsifotsy izay saribady koa misy diambe toy izao mantsy ny lamba pasohana rehefa maloto ny fera ampiasaina indro ary atoro anao ny paikady tsotra sady mahompy hanadiovana izany fera izany ireto aloha ny akora ilaina ankoatra ny fera mazava ho azy ny vinaigitra fotsy lamba maina iray lamba mandomando iray izao ary afanaina aloha ny fera lemana kely amin'ilay vinaigitra fotsy ilay lamba maina kosehana mafy tsara amin'iny ilay fera rehefa avy eo dia fafana amin'ny lamba mando amin'izay mba ialàna ilay fofona vinaigitra hitanao izao fa niala teo ilay tasy tsy miverina vaovao akory ilay fera fa lasa madio be fotsiny tsy mamaritra intsony ary tsy mifindra amin'ny lamba pasohana hiditra amin'ireo songadina iraisam-pirenena kosa indray isika sarotra ho an'ireo orinasa frantsay mivondrona ao amin'ny antoko sosialista ny ametraka ora fiasana sy ny isany mpiasa ao aminy ny lalàna mifehny asa olaniana ny volana aprily io avy izao no mibaiko ny fitantarana ho an'ireo orinasa ireo betsaka ny tsy anasa intsony ary miavitsy ihany koa ny fandraisana mpiasa vaovao raha toka lany ity lalàna vaovao ity arahantsika ary ny fanadiadiana eo amin'ny sarin'ny France 24 tsy azo tombony amin'ny lalàna mifehny asa arakaraka ny fantsiana vaovao ireo orinasa ny vondrona sosialista miena ny isan'ny mpiasa raha toa ka sendra olana ara-pitantanana naneho ny zavatra mety hitranga ho aminy tompona orinasa iray raha toa ka miatro io lalàna io raha lany io lalàna vaovao io betsaka ny mpiasa no voaroka no sady vitsy ny fandraisana mpiasa vaovao fepetra maro ankoatr'izay no tsy maintsy atao tokony ho latsaka ny taondatsa ny tetibola ampiasaina mandritra ny taonitsahana mila porofy ihany koa ireo entana nisy fihenambidy nandritra ny heritaona matahotra any amin'ny oaviny ireo mpiasa dimapolisa ao anatin'ity orinasa ity sarotra izany tsy manana asa izany ora kokoa ny orinasa ny mandroaka mpiasa izahay nefa tsy mahita tombony na kely aza azo atao tsara ihany koa ny miasa 50 ora amin'ny sesy mandritra ny roa volana marina fa laniana ny volana aprilo avy izao no mandritra ny fivorimben'ny anteny miera-pirenena ity lalàna vaovao ity fa mbola hijanona any ivelany an-drany isika maneho ny fiaraha-miasany amin'ny firenena malianina ny firenena frantsay tonga nitsidika ity firenena afrikana ity moa ny prime ministra Manuel Valls hijery ny ezaka vita manoloana ny asa izay fiadiana amin'ny asa fampiroroana any an-toerana moa no atondihany raha ntsika vetrany ary ny antsipirian'izay tonga homalialina tany mbamako any malia ny prime ministra frantsay Manuel Valls niaraka tamin'ny ministra ny fiarovana anatiny tanjo ny fitsidihana ny fifanomezantana na ny filoham-pirenena any an-toerana manoloana eo karazana herisetra sy ny atao hoe triadisma manohana tanteraka ny firenena izay miady amin'ny asa fampiroroana izahay tsara tretony ezaka vita efa manjaka ny demokrasia ary eo an-dalana mpanatanterahana ny fampihavanana ifanaovana ny mpanao politika efa telo taona izao no niara-ny asa iady amin'ity atao hoe fahavalom-pirenena ity ny firenena roa tonta aorian'ny mali iazan'ny burkina faso indray ny prime ministra frantsay eo any amin'ny christian cabore filoham-pirenena any an-toerana dia atretindray ary ny fiarahantsika tamin'ity takariva ity angasotranay indrindra ny fiarahanao taminay nandritra izay ibc news izay mame fotoananao ary izay ho an'ny manaraka indray marapiona tompoko feloma tompoko
Madagascar Airways vous a présenté ABC News. Votre nouvelle référence en voyage.